Faly miarahaba antsika indray nahatratra ity alahady voalohan'ny volana jona ity. Volana izay hibanjinantsika ny lohahevitra vaovao dia ny hoe Miavahana ho an'ny Tompo. Faly ihany koa isika miarahaba ny reny rehetra amin'izao andro natokana hahatsiarovana azy ireo izao. Andeha àry hanomana homam-panahintsika isika, hiatrika an'Andriamanitra ka homanintsika amin'izany ny Salamo faha-145, andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ho ampitomboina amintsika mandrakariva anie ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Andeha hiaraka hitsangana isika hidera sy hankalaza ny Tompo. Iarahantsika mamaky ny Salamo faha-145, andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Hanandratra Anao aho, ry Andriamanitro Mpanjaka ô, sy hankalaza ny Anaranao mandrakizay doria. Hankalaza Anao isan'andro aho, sy hidera ny Anaranao mandrakizay doria. Lehibe Jehovah ka tokony deraina indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalebiazany. Ny taranaka rehetra samy hidera sy ny asanao izay mandimby azy, sy hanambara ny asanao lehibe. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Misaotra Anao izay ry Tompo Andriamanitray o, raha nomenao izao fotoana izao hahafahanay midera sy manome voninahitra ny Anaranao. Ary ankehitriny izay Tompo dia mangataka ny Fanahinao Masina mba hanazava ny sainay, hanome hery anay ary hanamasina anay, hahaizanay mihaino ny hafatra izay tianao hampitaina aminay indray amin'ity anio ity. Misaotra Tompo ô. Amen. Tonga ny fotoana hamakiana ny tenin'ny Soratra Masina isika. Izany dia hitantsika ao amin'ny Salamo faha-133, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Salamo faha-133, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ny mahatsara ny fifankatiavana. Fihirana fiakarana nataon'i Davida. Endrey, tsara sady mahafinaritra raha mpirahalahy no miara-monina. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha, izay mitsororoka amin'ny somotra dia somotra roma, ary izay mitsororoka amin'ny morotongotr'akanjony. Tahaka ny andro eny amin'ny Hermona, izay milatsaka amin'ny tendrombohitr'i Ziona. Fa voadidin'i Jehovah eo aminy ny fitahiana. Dia fiainana ho mandrakizay. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny Teninao no fahamarinana. Amen. Fa mirahaba antsika rehetra ry havako malala hatrany ity alahady fandraisana sahady amin'ny volana faha-enina amin'ny taona ity. Misasaka amin'ity taona ity, ity volana ity ry havana ny taona ary dia manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika mianakavy. Alahady voalohany sahady avy any amin'ny Pentekosta isika anio, nefa alahady ahatsiarovan'ny fiarahamonina ny reny, fa dia miarahaba anao renim-pianakaviana tratry izao alahady izao. Nataon'ny fiarahamonina alahady izany fetin'ny reny izany ry havako fa tsy nataony sabotsy na alakamisy. Fa mariky ny fiombonana ary mifamatotra rahateo koa amin'ny fiainana kristiana ny fiainan'ny fiarahamonina, noho izany dia manonona fiadanan'ny Tompo aminao Reny ary mahatsiaro anao am-bavaka. Ny Salamo faha-133 ry havana no tenin'Andriamanitra vao novakiana teo araka ny perikopa rahateo. Salamo izay nataon'i Davida izy ity. Salamo fiakarana, matoa hoe salamo fiakarana dia salamo fanao, hira fanao izany rehefa hiakatra an'i Jerosalema. Satria Jerosalema avo toerana, satria Jerosalema no hany nisy ny tempoly, Ziona izany, dia mandeha miakatra fiakarana ny olona mandeha mankany rehefa hankalaza ny Paska. Dia manao dihy be mandeha mamonjy an'i Jerosalema. Dia mandeha isan-taona ny Jiosy farafahakeliny mandeha miakatra an'i Jerosalema dia amin'ny fotoanan'ny Paska. Ary dia io izy fa mifampitaona, dia ireny no tonga ny hira hoe faly aho raha hoy izy ireo tamiko andeha tsika ao an-tranon'ireo, ireny dia hira fiakarana avokoa, ary fanao rehefa misy hoe vao miaingana, vao mandeha miomana andeha hiakatra an'i Jerosalema dia ity ny hira atao. Dia rehefa toy izany hatrany hatrany hatrany, ary rehefa tonga ao an-tranon'Andriamanitra dia i Salamo faha-134 133, Endrey tsara sady mahafinaritra ny mahita ny vahoakan'Andriamanitra mivory tonga ao amin'ny tempoly. Izay ny dikan'io. Izany hoe efa efa tonga ao amin'ny tempoly mihitsy ny Jiosy rehetra, ny zanak'Israely rehetra dia manao ity hiran'ny fifankatiavana, hiran'ny fiombonana ity. Ny lohahevitra moa dia ny hoe amin'ity volana jona ity dia ny hoe mihavana ao amin'ny Tompo. Mihavana ao amin'ny Tompo. Ary dia tandrify indrindra izany ry havako ity perikopa izay vakintsika ity. Endrey tsara sady mahafinaritra raha ny mpiray tampo na ny mpiara-mivavaka na ny mpihavana na ny mpiray firenena, mpiray tanindrazana no miara-monina. Ry havako, zava-dehibe ny fifankatiavana. Ny Malagasy dia efa nahafantatra ela ny atao hoe fihavanana. Ary izany tsy hoe fireharehana sanatria. Raha ohatra ka miteny tsika manao hoe Malagasy dia firenen'ny fihavanana. Hitantsika amin'ny toerana maro samihafa izany. Na na eo amin'ny fomba fisakafo, ohatra ataovy fotsiny ohatra hoe any ambanivohitra ianao dia rehefa masaka ny sakafo dia samy tsisy izay tsy hitanao mihitsy any amin'ny firenen-kafa. Hoe mahatratra olona misakafo ve ianao ve any hoe tsy mahalala fomba koa anao ko mahita ianao mbola filoha tampoka. Izay mihinana andraso ny velona io. Fa amin'ny Malagasy dia tsy izany ry havako malala fa miara-misakafo daholo n'inon'inona dia zaraina. Firenen'ny fihavanana isika fa tsy hoe zavatra mandeha ho azy, tsy zavatra hoe tonontononina fahatany izany. Ary ny fihavanana dia tena soatoavina izay efa naharisika antsika mihitsy. Saingy ny fihavanana izay iainantsika Malagasy ry havako malala dia mbola tsy mitovy amin'ny fifankatiavana kristiana akory. Mifanakaiky izy fa tsy mitovy. Ny Ntaolo Malagasy izay nampianatra antsika momba ny fihavanana, mbola tsy nahalala ny filazantsara izy, mazava ho azy. Mbola tsy nahalala ny filazantsara, tsy nahalala an'i Jesoa izy. Fa ny fihavanana kosa izay nataony dia tena fihavanana izay miainga amin'ny fifandraisana maha olombelona. Ary satria tahaky ny zavatra rehetra nataon'olombelona ny fihavanana malagasy dia mety misy zavatra mety misy miabo mety misy miiba, misy lafy ratsiny misy lafy tsarany. Na inona na inona zavatra nataon'olombelona raha mbola nataon'olombelona dia tsy maintsy misy mandrakariva lafy ratsiny tsy lafy tsara. Tsy misy zavatra nataon'ny tanan'olombelona izany na fomba fisainana io na hevitra io na hita maso io ka tsisy kialina izany tsisy an'izany ry havana. Satria hita ao foana ny maha mpanota azy, mbola maha olombelona azy, dia misy zavatra tsy nihina foana ao anatiny ao. Ary na dia ny fivavahana malagasy izay heverintsika ho tena tsara io aza, dia mbola misy ihany ny tsy mino ohatra hoe indraindray izy mety miforay tsikombakomba kely ao, indraindray izy, sy ny sisa rehetra, mety ho hitanao ao izany amin'ny maha olombelona azy. Fa nefa izao ry havako malala, io fivavahana izay napetraka izay nanolovantsika tamin'ny Ntaolo malagasy io dia mbola mahagaga fa tsy vitantsika izay efa manana ny Fanahy Masina na ny marimarina kokoa efa nandray an'i Jesoa Tompo sy Mpamonjy ary tsy vitantsika ary itsika efa nandray an'ilay hoe Jesoa, tsika efa nampianarin'ny Tompo hifankatia, tsika efa nisasan'ny Tompo tamin'ny rano fa mbola resin'ny Ntaolo malagasy tsika raha eo amin'ny endri-pisehoana antsoina hoe fifankatiavana. Ny Ntaolo miteny hoe. Ny ahy aloha dia izao e, aleo very vola toy izay very fihavanana. Fa raha itsika kristianina izao ry havako malala, toy itsika manao hoe avelao any izay fihavanana fa resaho aloha ny vola. Izany no toerantsika ry havako malala. Ny hevitsika zanak'Andriamanitra, itsika mpanompon'Andriamanitra. Raha izany hoe firaisankina ateraky ny fihavanana izany, mbola vitantsika ny manao hoe ataovy eo ny anareo aloha. Fa tsy izany ry havako tamin'ny Ntaolo malagasy. Ohatra raiso sary an-tsaina fotsiny, iny Betsimitatatra iny. Raisiko ohatra teo, iny Betsimitatatra iny. Betsimitatatra ange ka 9000 hectares e. Iny, ataoko hoe tsy ny manontolo aza izany, 9000 hectares iny. Ary honahona iny fa angady nanaovan'ny Ntaolo azy. Aminy tsy resahana. Isika tsy mba manana tamboho be ohatran'ny any Chine na Tour Eiffel na na pyramide ohatran'ny Egypte. Fa iny Betsimitatatra iny, tantara mihina, azo lazaina ve hoe tsy mbola nisy fitaovana engin ohatry ny taty ankehitriny, angady no nentin'ny Malagasy nanao azy. Fa vitan'io tany voly, mandra-piteny androany mbola mbola ihinanantsika vary. Angady! Firaisankina ange izany ry havako malala, firaisankina izany. Io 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 Ikopa io nge navilin'ny Ntaolo e! Nga io ny lalan'i Ikopa? Manavily ny Ntaolo, izay no dikan'iny fefiloha iny. Firy kilometatra ny tatatra nataon'ny Malagasy, nataon'ny lehilahy Malagasy teto Antananarivo, ny vehivavy nolosy bika, namboatra an'iny ity Betsimitatatra iny. Ilay tatatra moa tsika mbola tsy nahafantatra akory hoe Betsimitatatra ary iny. Nga mbola misy mbola misy metra-patena aiza kay izany Betsimitatatra. Fa raha tatatra ka misy tatatra kely, misy tatatra lehibe dia misy tatatra kely madinika, firy kilometatra? Angady sy bika nanaovany azy. Azo nambolem-bary. Iny fefiloha io, io ranon'Anosy io, io ataontsika hoe io farihy kelin'Anosy io, io nge namboarina tamin'ny angady e! Eny mazava ho azy tsy angady aloha nanaovana an'ilay tsangambato sy ilay anjely, fa ilay farihy kelin'Anosy io zavatra namboarina tamin'ny angady io, Ntaolo nanao azy. Iny farihy, iny reniranon'i Ikopa iny raha ny tena marina, ny vily namonjy an'ity an'ity ity lemaka Betsimisantatra ity fa nakisaka nakà. Zay mahatonga azy raha vao tondraka ny rano dia mitady hirona mankaty avaratra foana izy satria navily. Angady ny nanaovana an'izany ry havako malala. Raha mijery an'io rova io nareo teo amin'io rova io, i Manjakamiadana io misy hazo lehibe anankiray izay teo, i Volamahitsy ny anarany. Volamahitsy ny anaran'ilay hazo teo afovoan'i Manjakamiadana io, andry teo afovoan'i Manjakamiadana. Raha kely indrindra iray metatra ny sava-ivon'izany hazo izany. Nalaina avy any amin'ny faritra atsinanana, Farafangana, Vangaindrano, any atsinanana tany nalaina izany hazo izany. Firy metatra ny haavon'i Manjakamiadana fa nahatratra an'izany ny haavony. Miala avy any izany vatan-kazo izany. Nampanarahana renirano. Nampanarahana renirano. Rehefa avy eo, tsy maintsy ampiakarina tanety, dia nampiakarina tanety, dia nafindra renirano indray. Azonao sary an-tsaina ve fa tafakatry ny Malagasy taty Antananarivo? Horakoraka izany vao mahita ny vao mahita ny vola mahitsy miditra amin'ny mandroseza. Mandalo an'Ambatoroka, hazo lava be eo Ambatoroka eritrereto hoe io Ambatoroka io ny lalana. Eo Ambatoroka eo fiangonana Ambatoroka eo no mahatazana hoe ery ity hazo ity no tsy maintsy ampiakarina. Azonareo an-tsaina ve izany habean'izany hazo izany? Avy aty Ambatoroka ny lalana hianika an'iny fiakarana iray manontolo iny. Fa vitany. Vitany. Satria. Nisy fifihavanana, nisy firaisan-tsaina, ary isika ankehitriny ry havako malala, mifanjana. Tokotany ara indraindray tamboho aza diva mifanila vodirindrina, tamboho, dia mianjera ilay tamboho, ah tsy azo izay tsy anao, ataovinareo irery io. Izay irery ve ny tamboho izay iaraha-manana? Indro antsika manahy hoe miaby eritreritra ry havako malala. Marary ny sisiny raha ohatra ka amin'ity volana jona ity, ao anatin'izao hiatrehina ny fetim-pirenena izao. Anatin'izao hiatrehina ny fetim-pirenena izao. Saina aza moa mbola tsy atsangantsika koa indraindray koa. Dia mbola misy tokantrano kristiana koa tsy manao saina koa. Dia ah ka zay an, angaha saina politika. Ery Betsizaraina ery, tsy dia lavitra ery, misy doamo izay ao. Nenibe ah, adinoko ny anaran'ilay ilay ilay fanahy eo amin'ilay doany. Dia lalanay matetika izy. Fa misy saina tsy tapaka. Voatotatota ilay saina, atsy anankiray be dia be saina eo. Voatotatota ilay saina dia soloiny indray, voatotatota ilay saina dia soloiny indray. Isika kristianina moa indraindray gaga aiza moa ilay Madagasikara tahiana. Ny doany feno saina fa ilay trano kristianina tsisy sahy. Tsy apetraka eny ilay saina, tsy apetraka, aiza ilay fiandrianam-pirenena nipetraka raha ny tokony ho izy. Ny fanehoana ny fiandrianam-pirenena ange dia afaka malala ny saina, nga io politika. Fa maninona ny ataonao izany? Aza afangaro amin'ny politika fa asehoy fa tianao ny tanindrazanao. Antso avo afaka malala araka izany ity volana jona ity. Antso avo izay hamerenana ny tompon'ny fandinihin-tenan'ny kristianina hoe. Tokony hifankatia ianao. Mihoatra lavitra noho ny fifankatiavan'ny Ntaolo Malagasy ny tokony hifankatiavan'ny mpino. Satria ny fifankatiavan'ny Ntaolo Malagasy tsotra be, fitia mifamaly no mahatsara ny fihavanana an! Atero kalao an! Rehefa rehefa ao anatin'ny fihavanana ianao dia havana ianao izay. Fa rehefa tsy ataonao kosa ny tokony atao dia aa dia miala tsiny aminao. Fa na afo ary tsy omenay anao. Noho izany ry havako malala, ny fifankatiavana kristiana tsy izany. Mihoatra lavitra noho izany, noho i Jesoa, fifankatiavana kristiana, fifankatiavana natambatry ny ran'i Kristy. Noho izany ambony lavitra. Nefa indrisy, na dia ilay tsotra kely novana tamin'ny razana ara mampalahelo fa indraindray tsy vitantsika. Dia eto ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Tsara ny fifankatiavana. Mahafinaritra ny mahita olona mifankatia. Inona ry havako malala raha ity lamba 133 ity? Inona kay no ateraky ny fifankatiavana? Fa nahoana Davida no niteny hoe tena mahafinaritra ny mpiara-monina mifankatia, tena mahafinaritra ny miray tampo mifankatia, tena mahafinaritra ny fianakaviana mifankatia. Toy izy manao hoe, jereo tsara fa tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha izy, izay mitsotsoka eo amin'ny somotra, amin'ny volombava no antsoina hoe somotra, Eo amin'ny solika Arona dia mitsoroka amin'ny moron-tongotr'akanjony. Ny handika izany ry havako malala, inona izany sary asehon'i Davida izany? Ny hevitry ny teny hoe Davida dia fitiavana. Tahaka ny hoe ny Solomona dia. Ny fandriampahalemana, ny fiadanana, na hoe Jesoa dia Andriamanitra mamonjy. Fa ny dikanteny hoe Davida dia fitiavana. Dia tsy mahagaga raha ohatra ka Davida dia tena mivoy ny fifankatiavana eto. Ity Salamo faha-133 ity no mitovy amin'ny Korintianina voalohany toko faha-13, milaza ny fahatsaran'ny fifankatiavana. Dia taomin'i Davida ary ny olona hijery an'i Arona sy ny solok'i Arona sy ny lohan'i Arona izay rarahan'ilay diloilo. Inona no mitranga? Io izany an, misy olona rehefa andrarahana diloilo. Dia mitsoroka izy dia feno ny volombavany. Mitsoroka izany ilay volo diloilo dia mahazo ny akanjony iray manontolo. Inona ny dikan'izany ry havako? Maninona izay sazy izay no nasehon'i Davida ny fahatsaran'ny fankatiavana? Ny diloilo ry havako malala teo amin'ny Testamenta Taloha dia milaza fanosorana. Sarin'i Arona hosorana ho mpisorona izany io. Tsy sahin'i Davida no niteny hoe tahaka an'i Davida, tahaka ny diloilo tsara izay eo amin'ny lohan'i Davida, satria izy mpanjaka. Davida koa niraharaha diloilo, fa sarotra amin'i Davida ny hampitaha ny tenany hoe tahaka ahy, tahaka izay lasa fireharehana. Dia tsy izy no nalainy ohatra, tsy mpanjaka no nalainy ohatra, fa mpisorona no nalainy ohatra, ary Arona no nalainy ohatra, ilay, ilay, ilay fiandohana no nalainy ohatra. Ilay razambe iombonana no nalainy ohatra hoe io eny Arona, dia jerenareo tsara fa ohatran'ny inona ny sorana any Arona iny. Ny diloilo tsara avy Akomalahy dia manambara inona? Fanosorana. Ary ny diloilo eto amin'ny Jiosy dia tsy hoe milaza fanosorana ihany, izany hoe milaza fanomezam-boninahitra, milaza fahatokisan'Andriamanitra, milaza fifidianan'Andriamanitra. Izay ny endriky ny fifankatiavana, ny olona nofidin'Andriamanitra. Izany ny olona mifankatia, ny olona nantsoin'Andriamanitra, tahaka ny kristiana. Azo adinoina fa ny dikanteny hoe Kristy, izay nazahoana ny teny hoe kristiana, dia voahosotra no heviny. Norarahana menaka no heviny, izay no heviny, dia dikanteny hoe Kristy, ilay voahosotra no heviny, dia ianao izany. Ary tsy vita izany fa ny diloilo dia sakafo. Isika miteny manao hoe vary sy rano, inona ny tohiny? Ary dia tahaka izay koa ny diloilo. Hoy isika manao hoe vary sy rano an-tanàna tsy mifandao atsatsy mifanary. Noho izany dia tahaka izay ny fomba fitenin'ny Ntaolo. Ny Ntaolo jiosy koa dia manao hoe azo natao ny manao hoe tahaky ny vary sy ny diloilo. Ny diloilo dia sakafo. Ary ny Jiosy dia tsy misaraka amin'ny diloilo rehefa misakafo. Io mofo io satria ny azy mofo mofo hohanina dia mofo anendasina amin'ny diloilo, dia hosorana diloilo. Ny mofo tamin'ny Jiosy dia ny diloilo no fototra. Marina fa asiana rano ihany iny koba iny, fa ny diloilo no anendasana azy. Ary ny sakafo dia misy diloilo mandrakariva. Ny diloilo fanafody aminy, hosorana diloilo. Ny diloilo izany tena foto-tsakafo teo amin'ny Jiosy. Ary ilay diloilo dia milaza inona araka izany? Milaza fahafenoana, milaza fitahiana. Tsy hoe milaza fanosorana sy voninahitr'Andriamanitra amin'ny fifidianana sosotra ihany, fa milaza fitahiana koa ny diloilo. Inona dika izany ry havako malala? Ny fifankatiavana dia tsara satria maneho fitahiana na mahatonga fitahiana. Ny hevitr'io teny hoe tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha izay mitsotsororoka amin'ny solika Arona, izay mitsotsoroka mitsiroroka moro tongotr'akanjony, midika inona? Midika fitahiana ny voalohany. Ary hitanareo ny andininy farany, manao hoe voadidin'i Jehovah eo ny fitahiana. Ry havako malala, ny fifankatiavana dia midika na mahatonga fitahiana. Mamaky ny Asan'ny Apôstôly toko fahefatra isika. Toy ny Asan'ny Apôstôly toko fahefatra. Dia nifankatia ny mpianatra, niombonany avokoa ny zavatra rehetra taorian'ny nilatsahan'ny Fanahy Masina, ary dia izao feno fitahiana be ny fiainan'izy ireo. Ny fifankatiavana ry havako malala dia mahatonga fitahiana amin'ny fiainan'ny fiarahamonina, mahatonga fitahiana amin'ny fiainam-pianakaviana, mahatonga fitahiana amin'ny fiainan'ny fiangonana. Ny fitahiana ry havako malala, zavatra maimaimpoana avy amin'Andriamanitra. Fa didian'Andriamanitra, azonao salatsaina ve ny dikan' hoe didian'Andriamanitra? Baikoan'Andriamanitra, tenenin'Andriamanitra ho eo amin'izay mifankatia ny fitahiana. Dia tokana izany ry havako malala, raha tianao ny hahazo fitahiana eo anivon'ny fiarahamonina, tsy ny fitahiana manokana ho an'ny tenanao, fa fitahiana ilay fiarahamonina, dia izao, fankatiavana. Io tenenin'i Davida io. Mifankatiava. Ary ilay fifankatiavana dia tahaka ny fifankatiavan'ny ray tampo. Enga anie ravako malala amin'izao ankatoky ny fetim-pirenena izao, amin'izao fetim-pirenena isaorantsika an'Andriamanitra, fetin'ny reny izao koa, dia ho takatrao fa ny fifankatiavana ange ka mahatonga fitahiana e. Ary jereo tsara ny tantaram-pianakaviana ry havako malala. Aza ilay aza ilay ankehitriny izao io no jerenao. Io ankehitriny izao io zavatra fohy kely io. Fa jereo ny tantaram-pianakaviana rehetra. Rehefa lasa ataovy any amin'ny taranaka fahavalo ianao na fahafito dia jereo tsara fa ny fianakaviana mifankatia dia misy fitahiana ho aminy. Jereo tsara ny tantaram-piangonana aza. Fa tsy misy Fanahy Masina ry havako malala miasa ao anatina fo misaritaka. Tsisy fa ny olona mifampifosa ny fosa tsy avy amin'Andriamanitra, tsisy fanahy mifosa izany. Tsisy fanahy mitsara, tsisy fanahy manaratsy, tsy Fanahy Masina izany. Fa ny Fanahy Masina ry havako malala dia mitoetra ao anatin'ny fiadanana sy ny fifaliana izy. Ary izay no ianarantsika mandrakariva amin'Andriamanitra, hiaina ny fifankatiavana. Efa ry havako malala takatrao fa Matoa tahiana ny fiangonana ry havako dia eo amin'ny fifankatia, eo amin'ny fitiavan'Andriamanitra mazava ho azy fa endrika iray manokana hitahiana antsika ny fifankatiavana. Fa ny faharoa ry havako malala, ilay ohatra raisin'i Davida ihany, izy manao hoe io ara izany ilay diloilo fa eo amin'ny lohany, lohan'i Arona izany io, dia mahazo ny solotrany dia miraraka amin'ny akanjony dia mahazo ny hori-tongotr'akanjony. Ny teny hoe loha amin'ny teny hebreo dia fiandohana. Io zany an lay lay diloilo io fa mahazo ny fiandohana dia miraraka lay diloilo, io zany le hoe mahazo ny somotra rô, lay somotra ao amin'ny jiosy an dia milaza fahalebiazana, milaza fahanterana. Zany hoe lay fitahiana zany ry havako-malala entin'ny fifankatiavana dia mahazo ny fiandohana, zany hoe mahazo ny taranaka ankehitriny, mahazo ny ankizy, ny tanora ary mahatratra ny fahalebiazan'ny olona, ny olona rehetra. Izay ny sary aleon'i Davida azy. Davida moa poety. Toy izay manao hoe jereo tsara io faka, io fitahian'Andriamanitra vokatry ny fifankatiavana io fa mahazo ny olona rehetra io, mahazo ny mpiandohana, mahazo hatrany amin'ny fahalebiazan'ny olona. Ary mitsotsoka amin'ny moron-tongotr'akanjon'i Arona. Ilay moron-tongotr'akanjon'i Arona dia izao, ataonareo amin'ny teny frantsay hoe frange. Izany hoe misy moron-tongo-, ebanebana akanjo kely izay amin'ny. Amin'ny mpisorona, ary ny mpisorona sy ny mpanjaka ihany no manao azy. Tsy misy akanjo misy an'iny ataontsika hoe frange iny raha tsy ny mpisorona sy ny mpanjaka ihany. Dia inona ny dikan'izany ry havako malala? Raha mamaky ny Isaia toko fahenina ianareo dia hoy Isaia manao hoe, dia hitako ny hebanebana akanjon'Andriamanitra, ilay frange, hitako fa nameno ny tempoly iny. Izany hoe ilay diloilo dia mahazo ilay. Fahefana maha mpisorona ny Arona na maha mpanjaka. Inona ny dikan'izany? Ny diloilo tsara ilay asehony eo dia zao ry havako, ilay fifankatiavana. Ny fifankatiavana dia manjary fahefana, manjary herim-po, izay ny dikany. Hoe inona diloilo fa nahazo ilay ilay fahefana maha mpanjaka, mampiharihary ny maha olom-boafidy, mampiharihary ny fahefan'Andriamanitra. Izay ny dikany hoe nahazo ilay hebanebana akanjon'i Arona. Fa tsapantsika izany ry havako malala e, rehefa mifankatia isika ao amin'ny Tompo, mahazo hery. Na zavatra tsy vita ara, vita. Rehefa mifankatia ny fianakaviana ry havako malala ao amin'ny Tompo, na zavatra tsy vita ara, vita. Vita ho azy ny zavatra maro samihafa e, vita noho ny fitiavan'Andriamanitra. Zava-dehibe izany ry havako malala. Isika naka ohatra hoe ny Ntaolo malagasy ary, asa raha hainareo ny. Ny fomba fanaon'ny Ntaolo malagasy rehefa rehefa mibata an'iny vatom-pasana iny. Fa misy hira fanaon'ny Ntaolo. Izany vatom-pasana izany an, iny vato iny vato iny farafara moa no lazainy azy. Ny farafara ngeza ange izany ry havana. Ary mandrakariva ny fasana tsy natao teny an-tanimbary, tsisy fasana teny an-tanimbary izany fa eny an-tampon-tendrombohitra na amin'ny tanety fa vita ny Ntaolo mampakatra an'izany. Sady mihira izy mitarika an'iny iny iny vato firaisankina. Firaisankina raha moa ry havako malala ny tenenan'ny Ntaolo manao hoe zay iray zay mitambatra vato, zay misaraka fasika. Tenenany manao hoe ny bokaboka mameno ny asa moa zao raha mba fantatry ny ankizy aty koa zany hoe andilana izany. Andilana bitika angamba no hain'ny ankizy ankehitriny fa izay intsony ny hoe andilana. Toro anie havako malala mahatakatra hoe rehefa miombona miray hina ny olona mahavita zavatra izy. Akanga maty tsy vakin'amboa. Toro! Izay zava-dehibe ny fahendrena ekentsika no avy tsy an-tampon'ny loha fa mbola mihoatra lavitra noho izany ny fifankatiavana satria eo afovoan'ny fifankatiavana. ao anatin'ny fihavanana malagasy, fa mbola mihoatra lavitra noho izany ny fifankatiavana miaraka amin'Andriamanitra. Izay mahatonga Davida niteny manao hoe, Inona no tsy ho vitan'ny olona miaraka amin'Andriamanitra? Inona no tsy hahavitan'izany hoe olona mifankatia ao amin'Andriamanitra, fa tahaka ny diloilo tsara izay mitsoroka amin'ny moron-tongotr'akanjo, dia moron-tongotr'akanjo miaro. Ry havako malala, rehefa eo ny fifankatiavana, dia mahery ny mpino ry havana. Tsika izao mandalo fizahan-toetra. Aza mieritreritra hoe tsika ihany nandalo izao rofon'aretina izao. Ndeha ataoko hoe ny efa nisy peste fantatr'ireo zoky tany aloha vao tadidy fantatry ny archive any amin'ny taona 30, 1920, 1930 dia nisy peste teto Madagasikara. Fa ny taonjato faha 19 ry havako malala dia nisy variole teto Madagasikara. Izay tsy mbola nita teto ny fanjanahantany any amin'ny taona 1880 nisy variole teto. Ohatran'izao nahazo antsika izao ihany. Dia raha mamaky ny tantaran'ireo misionera tsika ry havako malala nanoratan'ny misionera an'izany, nasehony tsara mihitsy ity ny lalan'ny variole a! Avy any avy any Majunga izy nankany Teko izy nidina nahazo amin'ny atsinanana iny izy fa tsy nahazo ny atsimo. Nandritry ny taona, roa taona ngarangidina ny variole teto Madagasikara. An'inona ry havako malala? Inona ny fitaovana nentin'ny Ntaolo tamin'izany niatrika an'izany? Firaisankina. Ary tsika ry havako malala mandalo fizahan-toetra. Mba ahoana? Izao, izao fihibohana izao dia azo amata, azo vakiana amin'ny lafiny ara-panahy ry havako malala. Fa nanahoana ny fiatrehantsika azy? Mbola voatahiry ve ny finoanao ao anatin'izao fihibohana izao? Fitsapana ny mbola maha-mpino antsika izao. Mitoetra sa tsy mitoetra ny finoana? Mitoetra sa tsy mitoetra ny fifankatiavana? Mitoetra sa tsy mitoetra amin'izay toetra angatahan'ny Tompo amintsika ry havako malala? Hoy tsika manao hoe ny fifankatiavana dia manjary herim-panahy, manjary hery lehibe raisina ao amin'Andriamanitra, manjary fahefana ho enti-manao zavatra, ho enti-miasa, ho enti-miombona. Fa ny farany ry havako malala, dia hoy ny filazan'i Davida azy, Tahaka ny andro any Hermona izy io, izay milatsaka amin'ny tendrombohitra Ziona, fa voadidin'i Jehovah eo ny fitahiany, dia fiainana ho mandrakizay. Hermona ry havako malala dia tendrombohitra tsy lavitra an'i Ziona. Fankatazana izy. Fa Hermona somary avo toerana kokoa, Ziona ivaiva kokoa. Dia Hermona eo amin'ny tampony eo misy ranomandry, misy la neige. Dia satria misy la neige izy dia misy rano mandrakariva mitsotsorika avy any Hermona. Miala avy any Hermona izany ilay rano dia mitsotsorika ilay rano. Dia mandeha mamakivaky lalan-kely dia tonga aty Ziona. Dia hoy hoy Davida hoe, Ohatran'iny, ohatr'izany ny fifankatiavana. Tahaka izany ny fifankatiavana. Ary lavitra be àry ny Hermona izay mpamely loharano. Dia izao ny fifankatiavana manjary inona? Manjary mamelona ny tany karakaraina. Ny fifankatiavana manjary manome tahaka an'i Hermona. Azonao sary an-tsaina ve? Hermona efa tsy ao anatin'ny zara-tanin'ny. Zanak'Israely intsony, efa any amin'ny faritany antsoina hoe Og izy. Saingy izao, ilay loharano any amin'ny faritanin'i Og, kanefa mamelona an'i Ziona. Dia hoy hoy Davida manao hoe, Izany ny fifankatiavana. Ny fifankatiavana dia izao, mihoatra ny, ataontsika hoe, ny faritra misy ny tena. Ny fifankatiavana dia izao, mihoatra noho izay maha izy azy ny tena, tsy mijery tsy mijery izay maha izy azy ny tena, mahavita mihoatra mitsambikina an'izany, izany ny fifankatiavana. Hoy Davida miteny hoe, Tahaka an'io rano avy any Hermona io, izay ranon'i Oga, satria any amin'ny faritanin'i Oga, nefa manjary mamelona ny Ziona. Ziona izay fonenan'ny fahefana, tempoly, fonenan'ny fanjakana, lapam-panjakana, nefa tsy manana rano. Fa iza mamelona azy? Hermona mamelona azy mandavantaona. Izany no antsoina hoe fankatiavana ry havako malala. Mifameno izy, ny fahefana, ny fitantanana, ny fahazavan-tsaina azy io. Fa ny rano mamelona azy isan-taona avy aiza? Avy any Hermona. Fifamenoana, io ilay tenenintsika manao hoe ny bokaboka mameno ny kely andilana. Izany ny fankatiavana ry havako. Izay no mahatsara azy io Davida. Izay mba tsy ananako anananao. Ary rehefa miaraka isika mianakavy eo amin'ny Tompo dia vita ilay izy. Tsy ny mahabokaboka no hita na ny mahakely andilana anao fa izao rehefa miaraka isika dia mifameno dia vita ny zavatra asain'Andriamanitra atao. Izay no mahatonga an'i Davida niteny hoe tsara, mahafinaritra ny mahita olona mifankatia satria mifameno izy. Satria mifameno izy. Enga anie ry havako malala amin'izao ankatoky ny fetim-pirenena izao. Enga anie ny fianakaviana tsirairay avy mba hahatsiaro ny hamaminy atao hoe fifankatiavana kristiana, izay Jesoa no eo afovoany. Hoy ny teny faneva amin'ity volana jona ity ny hoe, Mihavàna ianao. Mihavàna ianao ao amin'ny Tompo. Aoka ny fihavananao tsy fihavanana fe fihavanana fotsiny ihany, fa fihavanana ao amin'Andriamanitra. Dia fihavanana mahatonga fitahiana, fifankatiavana mahatonga fitahiana, fifankatiavana mahasenika fiainana isan'andro ka manjary herim-panahy handroso amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, ary fihavanana manjary aina vaovao, araka ny tonon-kirantsika tao amin'ny 217 tao manao hoe, Eny tany karakaina. Manjary misy rano velona, rano velon'ny inona? Rano velon'ny fitiavana. Ka ho an'izay mangetaheta, enga anie ny tokantranonao, tokantrano hiboiboika rano velon'ny fifankatiavana, ka izay rehetra manodidina azy dia ho maitso ny fizaram-panahy atolotrao. Hivavaka isika ry havako. Tompo ô, misaotra Anao izahay fa ity fotoana ity no ahatsiarovanay manokana fa tsara ny fifankatiavana. Tsisy ifandraisany amin'ny ady samin'izao tontolo izao, ny ady tombontsoan'izao tontolo izao, ny ady voninahitr'izao tontolo izao, ny ady volan'izao tontolo izao, ny ady sezan'izao tontolo izao, ny fifankatiavana mpino. Misaotra Tompo ô fa ao an-tranonao ary ato an-tranonao no ahatsapana indrindra ny fahatsaran'ny fifankatiavana. Mpiray tampo izahay noho Ianao. Dia didio Tompo ô, hanjaka amin'ny fiainanay tsirairay avy ny fitahiana araka izany teninao izany hoe voadidin'i Jehovah eo amin'izay mifankatia ny fitahiana, ary tsy fitahiana misedra fa fitahiana maharitra mandrakizay. Amin'izao fetin'ny Reny izao Tompo ô, dia ndreto izay Fiangonana mivavaka manokana ho an'ireo renim-pianakaviana, mivavaka manokana ho an'ny reny isan-tokantrano. Tahio izy ireny Tompo hoe fahasalamana, fifaliana, fiadanana. Ary ndreto izay rehetra tonga eto an-tranonao amin'ity ora sy fotoana ity dia mivavaka mangina izahay, mamboraka ny fanirianay, ny fiainanay rehetra eo am-pelatananao. Iombonanay Jesoa ilay vavaka nampianarinao anay manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza aminay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Anatin'ny latabatra masina isika ry havana, latabatry ny famelan-keloka, latabatry ny fifankatiavana, ny ireo fandaharana nataontsika 214 andininy voalohany ao anatin'izany manantsika fanahy anatin'ny latabatra masina. Ny Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka ô, mitondra izao rehetra izao amin'ny fahendrena Ianao, ary fahefanao nentinao nahary izao rehetra izao sy izay rehetra eo aminy. Nanafatra anay i Jesoa Kristy Zanakao, niainanay ny fitiavana sy ny fifankatiavana, ka manoloana izao latabatra masina izao, dia mahatsiaro ny fahamarinan'ny Teninao izahay Tompo ô, endre tsara sady mahafinaritra raha ny mpirahalahy miara-monina. Koa tehirizo Tompo ô eo am-panatona izao latabatra masina izao izahay, ho tia fihavana, ho tia fifankatiavana, ary hanatona Anao amin'ny fanetren-tena, diovy ny fonay fa ny madio am-po ihany no mahita Anao, amin'ny alalan'izao famantarana hita maso izao. Atsay ny Fanahinao Masina hanamasina anay eo am-pandraisana ny mofo sy ny kapoaka. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tomponay sy miaraka Aminy anaovanay izany vavaka izany, ary iombonanay amin'ilay hira fanaon'ny Serafima, Fandroandro Arkanjely manao hoe, Masina, Masina, Masina Jehovah Tompo, feno voninahitrao izao rehetra Tompo. Amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesoa Kristy Tompo izay novakina ho antsika. Ny kapoaky ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny ran'i Jesoa Kristy Tompontsika dia ny ran'ny fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Hoy Jesoa Kristy Tompo, Handefa efa mivoatra ny zavatra rehetra izay manatona Ahy tsy mba ho lavitro mihitsy. Amen. Petraka ny fotoana. Jesosy Kristy Tompontsika izay nanafatra antsika hifankatia. Raiso, hano ity no tenako izay nomena ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana Ahy. Eo koa ny Tompo, Sotroinareo ity fa ity ny rako izay nalatsaka ho anareo famelan-keloka, izao no ataovy ho fahatsiarovana. Tompo, tsy misy mpino na iray aza ka tsy ary tokony ho irery satria manana ray tampo dia ny Fiangonana. Tsy misy mpino na iray aza hahatsiaro ho tsy manan-kavana satria manana ray tampo dia ny Fiangonana. Ary ny firenena Tompo izay anjakanao Jesoa dia anjakan'ny fiombonana, ny firahalahiana, ny fifankatiavana. Tondreto izahay Fiangonanao ankehitriny, amin'izao perikopa izao, dia nomenao hahatsiaro tamin'ny manokana, dia niombon-databatra teto izay Fiangonanao, nahatsiaro fa na dia maro aza ilay iray ady, ny fahasamihafana ao aminay, ifamenoanay anjara hery. Ankehitriny, Tompo ô, talao Aminao izahay, tehirizo ny fiainanay ao anatin'izany hetahetam-piombonana izany mandrakariva. Mianta Aminao izahay. Ny Fanahinao Masina mpitory aty anatinay, fa izany no irinay sy angatahinay. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Hanao ny fanatitra isika ry havako malala dia noho izany dia manentana fa ao amin'ny tamboho izany ao amin'ny fafana ao no ahitantsika ny fandaminan'ny sampana sekoly alahady momba ny tohin'ny fianarana sekoly alahady izay atao en ligne moa izany dia hitanareo ao ny anaran'ny mpampianatra afahana mifandamina ry havana dia jereo ao amin'ny fafana ivelany eo izany mba hahatonga ny fianarana sekoly alahady hitohy hatrany na dia any an-tokantrano aza ny zanatsika. Hanao fanatitsika dia ny fanatitra tahaka ny mahazatra. Rakitra voalohany ataontsika ho an'ny fiangonana fa rakitra fandraisana io, ny rakitra voalohany sy faharoa amin'ny fotoam-pivavahana mahazatra io. Fa ny rakitra faharoa havana dia tsy miova, ataontsika kosa ho an'ny tsangambato fankalazana mba ho entintsika manatanteraka ny tohin'ny asa sy izay fandaminana maro samihafa mbola tavela ao anatin'izany asa izany. Izay manome ny fifaliana ankasitrahana Tompo. Mila ao amin'ny fandaharana ny havako mila tsodrano enga anie ka homba anao Jesoa no atolotra ho anao. Lazainay ny Soratrao Masina, Tompo, fa ny fanatitra atao amin'ny fifaliana no ankasitrahanao, ary mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Dia indreto izahay manome voninahitra Anao, ka mitondra izao fanatitra izao, raiso fa vokatry ny fonay. Ankasitrao fa avy amin'ny fonay atolotra ho Anao Andriamanitra, fa ampitoero aminay kosa Jesoa no fanambinay. Ary tanteraho aminay izao tsodrano izao raha hiala ny tranonao izahay. Hitahy anao ny Tompo ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao ny Tompo ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao ny Tompo ka homeny anao ny fiadanana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.